Am-pifaliana tanteraka no anaovana ity fanentanana ity ho amintsika mianakavy anie ny fahasoavan'Andriamanitra. Fotoana goavana be ny fotoanantsika ny sabotsy ho avy izao fa 25 ny volana novambra taona 2023. Goavana be io fotoana io satria dia hamarana an'ity seminera ity isika mianakavy. Seminera izay mitondra ny lohateny hoe Ray volan'ny fananganana. Tena goavana ny fotoana tamin'ny sabotsy lasa teo. Nandray zavatra ara-panahy ary tena fitahim-panahy sy fanambinana ara-panahy ngeza ireo rahalahy sy anabavy tonga tao. Fa ity fotoana amin'ny asabotsy ho avy izao ity, io no hamaranana an'ity semineran'ny ray volan'ny fananganana ity. Tsy haiko raha mbola mba ao am-ponao ny hoe ianao no hatsangan'Andriamanitra eo anivon'ny fianakavianao mba hitondra fahazavana ho an'izy ireo. Ianao no hatsangan'Andriamanitra eo anivon'ny ankohonanao mba hitondra an'izy ireo amin'ny famonjena. Ianao no hatsangan'Andriamanitra ho fahazavana, ho fanasin'izao fiainana izao, fanasin'ny tany hoy ny Baiboly. Raha mbola irinao izany dia fotoana goavana ity fotoana amin'ny asabotsy ho avy izao ity, indrindra indrindra ho antsika ato La Frantsa sy ny nosy manodidina rehetra, antsika any amin'ny faritra rehetra rehetra any. Ny any Marseille asaina manokana, hisy mety tsy izy rehetra rehetra aloha fa hisy amin'izy ireo efa nilaza fa hiatrika an'izany fotoana famaranana izany. Sady croisade izy io an, fitoriana filazantsara lehibe. Mahazo anjara zany ianao raha sambany vao ho avy eo, tena hihamahery koa anefa ianao ary ho atsangan'Andriamanitra raha toa ka efa mpanompon'Andriamanitra ianao, efa mpino no hiatrika an'izany fotoam-pamaranana izany. Zareo any Marseille zany hisy ho avy eo, saina koa tsika any amin'ny any Toulouse ihany, fa nampitaiko ihany moa ny hafatra, nandefa message ihany aho an'ny sasany tamintsika, nampita mivantana. Fa de araraoty tsara ihany misolo tena antsika avy any Toulouse na de tsy nareo rehetrarehetra aza no avy naka an'ity fotoana goavana ity. Tsika any a Lyon, any Brest moa zany de tsara mihazakazaka na de efa tonga ihany ary nareo tamin'ity ray volana ity efa miaraka nirodorodo teo de maniry ihany aho mba hisy avy aminareo any Brest ho avy eo a. Ny any faritra rehetrarehetra any e, tsy ary voatonoko eto daholo fa dia samia mandamina fandaharam-potoanany, raha misy afaka moa ny avy any Allemagne de tongava, ny avy any amin'ny faritra rehetrarehetra nosy manodidina ny La Frantsa de tsara miatrika an'ity fotoam-pamaranana ity. Tsika eto La Frantsa eto, eto Paris sy ny faritra manodidina rehetra, mety hozy ianao manao hoe zay nge pastera aty amin'ny adiny 3 e, miala any La Frantsa e, miala any inona moa zany, miala any Paris no misy anay e, zay aty amin'ny adiny 5 misy anay e, fa ny olona tena maniry ho atsangan'Andriamanitra tsy variana amin'ny fialantsiny. Na dia ataoko hoe zay lavitra any aminareo any, de ny lalana ange autoroute e, ary na dia ataoko hoe raha misy bouchon an, eny amin'ny lalana andehanantsika eny de misy fotoana mba misokatra ihany ny lalana, de alamino ny fandaharam-potoana fa fotoana tena manan-danja, fotoana goavana, ary ny zavatra hozaraina amintsika ao de tena ilainao mandritra ny androm-piainanao. Saiko amin'ny mpitarika rehetra any amin'ny faritra rehetra any. Mety ho zanako izay nge pasitera efa manao fotoam-bavaka en ligne e, fa raha ampy ny en ligne de tsy nasiana ny fotoam-bavaka mivantana tahaka an'izao. Aza miteny hoe alao zay hanaraka amin'ny FB. Fa raha vitan'ny FB izy ity dia tsy nasiana ihany koa ny fotoam-bavaka miaraka, fotoam-bavaka mivantana mihaona mivantana zany. Ilaina izany fa ny tsaratsara kokoa ianao manao dingana. Etsy amin'ny 102 rue de la Convention, 93 120 La Courneuve no anaovana ity famaranana ity. Manomboka amin'ny 9 ora maraina izany fotoana izany. Hisy vavaka ho an'ny marary. Ny any Italie koa hisy ho avy eo an, efa niantso telefona ry zareo, hisy ho avy ny avy any Italie an. Satria dia any zany mbola tsy misy ny fotoam-bavaka aloha raha ny iarahana amin'izao vondrom-bavaka na izao fikambanam-pivavahana izao. Manomboka amin'ny 9 ora maraina io fotoana io, hisy vavaka ho an'ny marary, hisy vavaka ho an'ny manan'olana, hisy délivrance henjana. Mino aho fa amin'io fotoana io, hanana anjara fijona vavolombelona ianao a, hihetsika eo amin'ny fiainanao ny Tompo, hanao zavatra eo amin'ny fiainanao ny Tompo. Fotoam-be mpamaranana ny seminera ity fotoana ity. Fotoana ihany koa anaovantsika croisade aty amina aty à la Frantsa aty, fitoriana filazantsara lehibe ny dikan'izany fa tsy midika inona koa le hoe croisade fa zay no ilazana azy zany aty amin'ny tontolo ara-pivavahana ery amin'ny 102 rue de la Convention 93 120 La Courneuve no anatanterahana ity fotoana ity. Ho avy ianao ho anao ny tombontsoa, ento ny namana, ento ny fianakaviana, ento ihany koa ny mpiara-belona, mpiara-monina amintsika mianakavy. Izay ny an'ny an'ity fotoana ity fa dia fotoana goavana tsy misy tahaka an'izany izay hanasana antsika any amin'ny faritra rehetra rehetra any. Mameno ny fandaharam-potoana mihazakazaha. Ho eto am-ponan'ny Tompo ny fiaranao, ho eto am-ponan'ny Tompo ny fanananao, dia miaraka amin'ny ankohonana sy ny fianakaviana anatin'ity fotoana mahafinaritra ity. Samia tonga daholo tompoko. Tahin'Andriamanitra. Satria miaraka amintsika mihoatra, mihoatra noho ny mpandresy. Vehivavy mongo meny zanaka.